Be io. Raha ohatra ka fendrasapaty izy, rasavolana, dia inona ny fisaorana? Isaorana ny olona tonga namangy, zay le izy. Zay a? Azonareo foronina kely an'izay, tsy maninona e. Na tsisy an'izay raha zany anie zavatra mandeha ho azy zany e. Fisaorana ny olona tonga namangy a, ny olona niari-tory a. Zay no ataontsika. Tsisy an'izay ato. Dia avy eo a, ato zao misy hoe fisaorana ireo tonga nanotrona. Io zany no tadidiana. Dia fanomezan-dalana, filazana ny fandaharam-potoana. Izay fotsiny no tadidianareo. Mbola azonareo foronina hoe misy cocktail kely ao na fiaraha-miala eto. Efa fomba ankehitriny mantsy izany, mialohan'ny handeha. Izay votoatin'izay no tadidiana. Inona indray no tadidiana raha ohatra ka hoe kabary am-bohitra? Le teo ihany, miampy fotsiny ny fandaminana andeha ho any am-pandevenana. Izay no ataoko hoe mitovy ihany io. Tsy lazaina intsony izany, fandaharam-potoana any am-pandevenana. Inona indray ny any am-pandevenana? Izy rehetra rehetra izay, mitombo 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 ny fisaorana, hatrany amin'ilay fisaorana vita fandevenana. Iny no tsotra indrindra. Izay? Eny ary.